Ya, tonga soa ianao androany maraina. Mankasitraka be dia be zay a, ny fahafahantsika miaraka eto indray. Mangetaheta an'Andriamanitra izay. Roa andro izay niarahantsika, misy zavatra be dia be nampitain'Andriamanitra. Dia androany indray a, fantatray fa mbola hihoatra indray ny ampiasan'Andriamanitra anao. Amen. Mandroso tompoko. Ataontsika hitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy a. Handray an'izy mirahalahy izay hitondra fampaherezana ho antsika androany maraina. Tahin'i Jesosy tompoko. Misaotra betsaka. Mipetraka. Today we will finish off with what we started 2 days ago with John 4. Androany tsika ny hamarana ny zavatra natombontsika nandritra ny roa andro izay ny ao amin'ny Jaona toko fahefatra. Verses 23 and 24 that says we are the, we must serve God with, in spirit and in truth. Izay nianarantsika hoe mila manompo an'Andriamanitra tsika amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Did you learn something the last 2 days? Nianatra zavatra ve ianao tao anatin'izay roa andro izay? It's always good to learn. Doesn't matter where you are in your Christian life, it's always good to be able to learn. Mianatra, mianatra, mianatra. Tena tsara foana ny hoe mianatra na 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 aiza na aiza toerana misy anao amin'ny maha kristianina anao sy eo amin'ny fiainanao amin'ny maha kristianina dia mila mianatra foana ianao. Even Paul, right at the end, he explained to people, "I am the least of all the apostles." Dia na i Paoly aza tamin'ny fiafaran'ny fiainany dia hoy izy hoe za nge ny kely indrindra amin'ny apôstôly rehetra e. And it was because of his humbleness and his dependency on God that kept him in the Spirit. Dia noho ny amin'ny fanetreny-tena sy ny amin'ny fiankinany tamin'Andriamanitra no nihazona azy tao anatin'ny asa fanompoany. Amen. Amen. Okay, today we're going to finish off with truth. Just the last couple of verses in truth. And we're going to start this morning in Ephesians. No. We're going to start in John 8. Androany tsika dia hamarana ny resaka momba ny fahamarinana. Anombohantsika anazy a dia vakintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona toko fahavalo. John 8, verses 28 to 36. Jaona toko fahavalo a ny andininy faha 28 a ka hatramin'ny andininy faha 36. So I start to read in verses 28. So Jesus said, "When you have lifted up the Son of Man, then you will know that I am the one I claim to be, and that I do nothing on my own, but speak just what the Father has taught me." Verses 28. Ny andininy faha 28 a ka dia hoy Jesosy: "Rehefa asandratrareo ny Zanak'olona dia ho fantatrareo fa izaho no izy, ary tsy manao na inona na inona ho ahy aho, fa araka ny nampianaran'ny Raiko ahy no ilazako izany zavatra izany. So that's part of truth. Zany a dia anisan'ny fahamarinana. We have to be more than Him and less than us. Dia mila tsika hoe amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra mila mitombo bebe kokoa ao amintsika dia tsika me mihena. Something we learned from John, Ny zavatra afaka ianarantsika amin'ny alalan'ny Jaona, because Jesus says, from the beginning of earth until where he was walking on earth, dia zao lazain'ny Baiboly hoe tamin'ny fanombohany, talohan'ny fanombohan'ny zavatra rehetra mandra-pahatongany Jesosy a nandeha tety ambonin'ny tany, there was no one greater than John the Baptist. That's what Jesus says. Dia hoy izy Jesosy hoe tsy nisy a olona na dia iray aza lehibe noho Jaona mpanao batisa. And church, I just want to pause there. Fiangonana, te hijanona kely eo aho. Because many times even the Pharisees and the scribes went to John. Dia hitanao a indraindray ara na ny fariseo a sy ny mpanora-dalàna dia nanantona ny Jaona mpanao batisa, asking me, Are you the Messiah?" Nanontany azy hoe nga ianao Mesia? What his reaction is, Inona kay a ny fomba namaliany Jaona azy? "No, I'm not the Messiah." Hoy izy hoe aa tsy zany Mesia. "The one that comes, Hoy izy hoe le olona ho avy a, I'm not even worthy to fasten his, le- his, his za raha tsy mendrika akory ny hamahan'ny fekapany. That was his heart, Zay ny toe-pony Jaona. His attitude. Zany a ny fomba fisainany. He didn't say, "Ah, People think of me very highly. They think maybe I'm the Son of God. Ah, tsy nanao akory izy hoe, Hay, ny olona kay mieritreritra anah hoe za ny henjana, za angamba ny zanak'Andriamanitra. Now again, he humbled himself. Fa eto indray dia mbola nanetry teny Jaona. And after he have baptized Jesus, Dia taorianan'ny nanaovany batisa an'i Jesosy, the people that was normally following him dia na dia ilay olona nanaraka an'i Jaona mpanao batisa ary, started to follow Jesus. dia nanomboka nanara-dia an'i Jesosy. Now the people Izao ilay olona came to John. dia nanantona an'i Jaona. And let's make a practical example. Ndao tsika haka ohatra iray afaka tsapain-tanana. Now I start a church next door. Ohatra hoe za zao hanomboka fiangonana ato akaiky ato. Now the people go to my church. Dia zao a, le olona indray a, le avato indray makatsy amin'ny fiangonako atsy. And on a Wednesday morning there's only three people here. Dia rehefa tonga ny larobia maraina dia olona telo sisa mijanona ato. Now brother Haja comes to brother Jao. Dia rahalahy Haja tonga any amin'ny rahalahy Jao. Saying, Ha, you know what's the problem? Dia hiteny hoe, Hitanao, mba fantatrao hoe inona ny olana? Everybody is going to Meindert church now. Izao ilay olona lasa nankany amin'ny fiangonan'i Meindert daholo. Then brother Zhao says, Ha, we must make a plan. We must get some better music, better situations. Dia hoy izy rahalahy Zhao hoe, Aa, izao izany an, mila manao planina isika, mila ataontsika manetriketrika tsara ny mozika sy ny zava-maneno. Even like Islam, they give a people money if they join them. Dia na ohatra ataontsika koa raha ohatra ny fomban'ny silamo hoe ary raha te hiaraka aminay ianao dia omenay vola. That's not what John's reaction was. Tsy izany akory ny fomba namalian'i Jaona azy. He said. Izao no lazainy. I must become least, less. Hoy izy Jaona hoe za mila mietry. And he must become more. Dia izy mila mitombo. It's not about me. Satria tsy ny momba ahy ilay izy. I have no ability or any inner anointing if it doesn't come from heaven. Za hozy izy Jaona tsy manana na dia hosotra kely akory aza raha tsy avy amin'Andriamanitra. So church. Zao ry fiangonana. We know that he says the last will be first. Zao no lazain'i Jesosy hoe ny farany mety ho lasa voalohany. The least will be the most. Dia ny kely indrindra ho lasa lehibe indrindra. And we see this in John. Dia hitantsika izany ao amin'ny bokin'i Jaona. He was He didn't count himself very high, he count himself very low. I Jaona tsy nihevi-tena hoe izy ny henjana, fa nanetry tena izy. And it's the same with Paul. Dia mitovy amin'izany koa Paoly. We continue to read. Tohizantsika ihany ny famakiana. Verses 29, The one who sent me is with me, he has not left me alone, for I always do what pleases him. Even as he spoke, many put their faith in him. Ny Jaona toko fahavalo any andininy faha-29, Ary izay, ary izay naniraka Ahy dia eto amiko, tsy mandao Ahy ho irery Izy, satria Izaho manao ny sitrany mandrakariva. Raha manao izany teny izany Jesosy, dia maro no nino Azy. So we read the same thing what we just spoke about John and Paul. Dia eto Jesosy mamaky ny zavatra mitovy amin'ny zavatra niainan'i Jaona sy Paoly. In Jesus. Tao amin'i Jesosy. He says, I only do what my Father tells me to do. Hoy izy Jesosy koa hoe, Za no manao an izay zavatra tenenin'ny Ray ataoko ihany. And church. Ry fiangonana. Family. Ry ankohonana. We must always be alert. Tsika dia mila mitandrina foana. Not act, not, not counting ourselves very high. Tsy mila miseho hoe tsika no henjana. Be like David. Mba manaova ohatran'i Davida. Another example. Ohatra anankiray koa. But he even said to God, Who am I that you are mindful of me? Davida niteny any amin'ny Salamo toko fahavalo hoe, hoe, Fa iza moa aho dia mieritreritra lava an'ahy ianao? Because that's exactly what happened with Satan. Satria izany mihitsy ny zavatra nitranga tamin'i Satana. He become proudful. Nanomboka nirehareha izy. He started to boast. Nanomboka nisehoseho izy hoe izy ny henjana. He started to challenge God. Dia nanomboka izy indray no nanao défi an'Andriamanitra. And he became very proudful and very boastful and he, he, he act himself like a God. Dia nanomboka lasa bebe taim-bava izay Satana, nanomboka mirehareha izay dia lasa nieritreritra ny tenany hoe izy ny Andriamanitra. Let's read from verses 31. To the Jews who believed him, Jesus said, If you hold to my teaching, you are really my disciples. Verses 32. Then you will know the truth, and the truth will set you free. Ny andininy faha-31 sy ny andininy faha-32, Dia hoy Jesosy tamin' ny Jiosy izay nino Azy, Raha maharitra amin'ny teniko ianareo, dia ho mpianatro tokoa, ka ho fantatrareo ny marina, ary ny marina no hanafaka anareo tsy ho andevo. And family, I want to shout this out very loud. Ry ankohonana, tiako atao mafy mihitsy ny hitenenana azy androany. I want to slap on my chest saying, Truth, truth sets free. Dia te tiako kapokapohana mihitsy ny tratrako dia hiteny aminao hoe fahamarinana, fahamarinana, fahamarinana ihany ny afaka manafaka anao tsy ho andevo. So the only thing that will make you completely free of anything. Dia ny zavatra anankiray ihany no manafaka anao tsy ho andevon'ny zavatra rehetra dia izao. Is not how you think. Tsy hoe ny fomba fisainanao akory. In many aspects not what you were taught. Tsy hoe amin'ny zavatra izay nianaranao tany aloha tany. Not how you were formed. Na hoe ohatry ny ahoana ny fomba nitezana anao. Not how you were conditioned. Na hoe ohatry ny ahoana ny toe-java-nisy teo amin'ny fiainanao. Because maybe you believed a lie for a long time in your life. Satria mety tao anatin'ny taona maro ianao nino lainga teo amin'ny fiainanao. Even personally. Na dia amin'ny tenanao manokana aza. You might believe a lie for a long time in your life. Mety hoe noho ny amin'ny tenanao fotsiny dia nino lainga ianao nandritra ny taona maro. The oldest man that was in one of the courses I had there in South Africa. Nisy lehilahy anankiray izay aho, izy no zokiny indrindra tamin'ny fampianarana izay nataoko tany Afrika Atsimo. He was 57 years old. Ah. 57, yeah. 57 ans. He came to me afterwards crying. Dia nanantona anah izy dia nitomany. Saying, How could I have believed a lie for 57 years? Dia hoy izy hoe, Fa maninona kay aho? Ohatry ny ahoana kay mba ninoako lainga izany nandritra ny fito 57 taona? I said to him, Do not focus on the fact that for 57 years you believed a lie. Hoy izy hoe, Aza mifantoka amin'ny hoe nino lainga ianao nandritra ny 57 taona. Focus now. Mila mifantoka ianao izao a. On the fact for the rest of your life. Ny amin'ny anton'ny fiainanao manaraka. You are saved from that lie. Dia ianao an vonjena tao anatin'izay lainga izay. And I can tell you he's 67 right now. Za afaka miteny aminao zao a, 10 taona lasa izay a, 67 taona izy zao. And I can still see in his life that he is free. Dia mbola hitako eo amin'ny fiainany hoe afaka izy. And what set him free. Ny zavatra nanafaka azy a. Was just that one scripture, John 14 verses 6. Dia teny teny anankiray tao amin'ny Jaona toko faha-14 ny andininy faha-6. I am the way. Izaho ny lalana. The truth. Sy fahamarinana. And the life. Ary fiainana. And for me, it's easy to say the way to life is through truth. Dia ho anà ny mora kely ho anà no miteny hoe ny lalana mankany amin'ny fiainana dia fahamarinana. And to be content. Ary mba hahafahanao miaina an'izany. The question I want to ask. Dia ny fanontaniana toko apetraka. Can you change your colour? Ianao ve afaka manova ny lokon'ny hoditrao? Can you change your hair? Afaka manova ny lokon'ny volonao? You see many celebrities wants to change their images, their lives. Dia hitanao an, be dia be ny olona malaza te hanova ny fomba fiainana sy ny fomba fomba ny endriny ivelany. They put injections, they start to look like a fish. Dia lasa manao manindrona injection izy dia ohatran'ny la vavana trondro izany ny vavany. They do the boob lift and the tummy tuck. Dia lasa ampiakarina kely ny nono an, ahena kely ny kibo. Taking out the wrinkles, changing many things. Dia esorina ny miketriketrina, soloina daholo ny zavatra tsy mety rehetra. I want to use Michael Jackson as an example. Tiako ampiasaina i Michael Jackson ohatra anankiray. He was obsessed of the way he has to look. Dia tena nampiasa saina anazy fatratra mihitsy aho ny hoe ohatry ny ahoana ny endrika ivelany izany ho azy. And just before he died. Talohan'ny nahafatesany. I told my wife one day, he doesn't look like a human anymore. Dia hoy izaho tamin'ny vadiko indray maraina hoe, Tena ohatran'ny tsy olombelona intsony ilay rahalahy ity. So church. Ry fiangonana. Accept yourself. Mila manaiky ianao ny amin'ny tenanao. You didn't even choose your name. Ianao ara tsy nisafidy ny anaranao akory. You didn't choose your mother and your father. Ianao ara tsy afaka nisafidy hoe iza ny dadanao na iza ny mamanao. Don't fight the fact that I don't want to be in Madagascar. Dia ianao tsy aza aza miady amin'ny tenanao ka hiteny amin'ny tenanao hoe za rangahy tsy te hipetraka eto Madagasikara I'm intsony e. I'm angry with my parents because they didn't give me enough money to study now I have to be a carpenter. Dia ah za tena tsy tezitra amin'ny ray aman-dreniko mihitsy fa tsy omeny vola be aho hianarana mba dia zao aho lasa lasa mpandrafitra. Church. Fiangonana. I have seen people selling newspapers. Za nahita olona be dia be mivarotra gazety. Standing there on the street with joy. Lasa eny eny an-dalana eny ry zareo an, mitsikitsiky mihitsy mivarotra gazety. Because he's not focusing on what he can be. Satria izy tsy mifantoka hoe ohatry ny ahoana ny hoaviny any aloha any. He's making the best of who he is and what he are. Dia satria manao izay tena mety indrindra izy amin'ny maha izy azy sy amin'ny momba azy. I want you to say to yourself, Tiako ianao hiteny amin'ny tenanao androany. I am a child of God. Hoe zanak'Andriamanitra aho. I have received everlasting life. Nandray fiainana mandrakizay aho. Jesus died on the cross for me. Maty teo amin'ny hazo fijaliana ho ahy Jesosy. And I'm saved. Ary voavonjy aho. I'm going to heaven. Ho any an-danitra aho. That's the greatest gift I can receive in life. Izany ny fanomezana tsara indrindra afaka raisiko eo amin'ny fiainana. And I want to stop worry what I was not and I could have been, should have been. You understand? Dia tokony hijanona ianao a, hoe anao hoe, hay, za zao raha mba anona dia tokony ohatr'izao na hoe tokony nananona ohatr'izao aho amin'ny fiainana. You remember the prostitute, Mary? Tadidinao ve le vehivavy janga anankiray? She took everything she had. Nalainy daholo ny zavatra rehetra nananany. She broke the jar. Novakiny le tavoahangy. And throwing it over Jesus, washing his, his, everything of him. Dia nararany teo amin'i Jesosy ilay izy, nanadio ny teny zavatra rehetra teny aminy. That was everything she had. Le tavo le tavoara anankiray nisy an'ilay diloilo zay ny zavatra nananany tena important indrindra tamin'ny fiainany. But she was so thankful receiving everlasting life and forgiveness. Fa tena nankasitraka izy satria nandray fiainana mandrakizay sy nandray famonjena. That she gave everything away she had. Dia no nameno daholo ny zavatra rehetra nananany. And that's why Jesus said to the rich man, Go and give everything you have to the poor and follow me. Dia izay no nampatonga an'i Jesosy niteny tamin'ilay lehilahy anankiray nanankarena hoe, Ndana amidio daholo ny fanananao dia manaraha omeo amin'ny malahelo. So again, Averina indray. He says to us here today. Izao no lazainy antsika androany. Then you will know the truth. Hoy Izy hoe, Dia ho fantatrareo ny marina. And that truth will set you free. Amin'ny fotoana ahafantarantsika ny marina dia izay fahamarinana izay no hanafaka antsika tsy ho andevo. I read further from verses 33. They answered him, We are Abram's descendants, and we have never been slaves of anyone. How can you say that we shall be set free? Jesus replied, I'll tell you the truth. Everyone who sins is a slave of sin. Now, a slave has no permanent place in the family, but a son belongs to it forever. Verses 30, up to verses 35. Ny andininy fahatelo amby telopolo ka hatramin'ny andininy fahadimy amby telopolo. Ary ireo dia namaly azy ka nanao hoe, taranak'i Abrahama izahay, fa tsy mba andevo andevon'olona hatramin'izay ela izay, ka nahoana no ataonao hoe ho afaka ianareo? Jesosy namaly azy hoe, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa izay rehetra manota dia andevon'ny ota, fa ny andevo tsy mitoetra ao an-trano mandrakariva, fa ny zanaka no mitoetra mandrakariva. So, church, Fiangonana, what did God do with your sin? Inona kay ny zavatra ataon'Andriamanitra ny amin'ny fahotanao? Colossians 2:14 says, "Whatever was held against you, Ny Kolosianina toko faharoa ny andininy faha-14 milaza hoe nininona zavatra nihazonana anao, he took it." dia nalainy le izy. The question is, did you give it? Fa ny fanontaniana dia nomenao ve le izy? He took it Nalainy le izy a, and he nailed it to the cross dia nifantsihany teo amin'ny hazo fijaliana, and he set you free. Dia nanafaka anao izy. So sometimes I see still in church, Dia indraindray aho mbola mahita ao anatin'ny fiangonana, in the family of Christ, ao amin'ny ankohonan'i Kristy, people still have the mindset of a sinner. Dia mbola betsaka ny olona manana ny fomba fisainan'ny mpanota. And maybe Friday evening we can teach about the fact about sin. Dia amin'ny zoma tsika mety afaka ampianatra, amin'ny zoma hariva mety afaka ampianatra ny hoe inona marina ny fahotana. I'm going to leave something with you, Ametraka zavatra kely ho anareo aho, telling you you cannot sin anymore. Teny aminao hoe tsy afaka manota intsony ianao. Maybe you will say, "What is this man saying?" Mety hiteny ianao, f'inona raha nytenenin'le rangahy ty? He says, "I cannot sin anymore." Teny izy hoe, ah, tsy afaka manota intsony hony aho. I'll leave that for Friday evening Avelako a ho amin'ny zoma hariva zay, so that you can start thinking about it. Dia mba hanomboka hisaintsaina amin'izany ianao. So let's leave it for now. Avelantsika aloha zay. Today we're talking about the mindset of a sinner. Dia androantsika hiresaka momba ny fomba fisainan'ny mpanota. So if somebody takes something away from you, Raha ohatra zao hoe misy olona anankiray maka zavatra eny aminao, you want to go back and say, "Whoa, whoa, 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 whoa." Dia hiteny ianao hoe, Eh, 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 oka a! I want to take some of it back Tena avereno aty amiko ilay izy. because it's too easy. Satria mora loatra. I, I have to perform a bit. Satria izaho mila misehoseho kely aloha. I have to work to earn my righteousness. Izaho mila miasa, mila, mila hoe karamaina moa mihitsy any amin'ny fahamarinako. You cannot just take it away from me. Tsy mi, tsy azonao alaina aty aminà fotsiny ilay izy. And maybe you think, uh, what is this man saying? Ianao mieritreritreritra f'inona ary ny zala, zavatra lazain'ity rangahy ity? I see that mindset every day. Hitako isan'andro isan'andro izany fomba fisainana izany. If you are free, you are completely free. Raha ohatra afaka ianao dia tena afaka tokoa. And we're going to read about it this morning. Dia ho vakintsika izany amin'ity maraina ity. So let's read the last one. Dia vakintsika ny andininy farany. Um, verses 36. Six. So if the Son sets you free, you will be free indeed. Koa raha ny Zanaka no hanafaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. So how can you, if Jesus says. Dia ohatr'izay ahoana kay hoe Jesosy mihitsy eto no miteny? I set you free to be free indeed. Dia hoy izy Jesosy hoe za no manafaka anao fa rehefa za no manafaka anao dia afaka tokoa ianao. Like we said Monday morning. La, tahaka ny lazaintsika tamin'ny latsinainy maraina. God wants to change you by you renewing your mind. Andriamanitra te hanova anao amin'ny fomba fanavaozana ny fomba fisainana. So in your mind you might say, now it's too easy. Dia ao amin'ny sainao ianao mety hieritreritra hoe, ah, mora loatra izany. I had, I, I, do, I did gambling and I did this and I did pornography and maybe prostitution and maybe I stole something. It's too easy to say, no, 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 I'm free now. Dia mety hoe tany aloha tany ianao mety mety hiteny ianao hoe ah za nge mpiloka be e, za za nivaro-tena, za nijery asa horonantsary mamoafady, za nanao an'izao, za nanao an'izao. Just to give you a small indication about Friday evening. Mba hanome anao indication kely amin'ny zoma hariva. We still live in a sinful nature, the Isika dia body. mbola miaina ao anatin'ny fahotana ny vantana. And he says there's a battle inside of us. Dia ny Baiboly milaza hoe misy ady ao anatintsika. Between the spirit. Eo amin'ny fanahy. And the sinful nature. Sy ny fahotana eo amin'ny ara-nofo. That's the fight. Izay ilay ady. And but the truth is. Fa ny fahamarinana dia izao. Because of the spirit in you. Satria noho ny amin'ny Fanahy Masina izay ao anatinao. He sets you free. Dia nanafaka anao Izy. So give it away to God. Dia omeo an'Andriamanitra ilay izy. Take the offering Jesus wants to offer you. Dia raiso ilay fanatitra izay tian'i Jesosy homena anao. Okay, I want to continue reading and I want to read um, 2 Timothy 3 verses 16. Vakintsika indray ao amin'ny Timoty toko faharoa, Timoty faharoa toko faharoa ny andininy fahenina ambin'ny folo. 2 Timothy 3 verses 16. Ah, Timoty faharoa toko fahatelo ny andininy fahenina ambin'ny folo azafady. Okay, let's read. He says here, All scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Ah, Timoty faharoa toko fahatelo ny andininy fahenina ambin'ny folo, Izay soratra rehetra nomena tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa ka ho fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitaizana amin'ny fahamarinana. So there's four things. Misy zavatra anankiefatra eto. He says, so that we can be profitable in doctrine by the breath of God through the word. Dia hoy izy hoe, Afaka hahasoa antsika ilay izy amin'ny fampianarana amin'ny alalan'ny fofonain'Andriamanitra. So to be profitable in doctrine means you start to know God better every day. Dia ny amin'ny hoe mahasoa ho amin'ny fampianarana dia midika hoe ianao dia mahafantatra an'Andriamanitra tsikelikely isan'andro. And as we said yesterday, Dia tahaka ny lazaintsika omaly. it's the wisdom and the knowledge and the understanding and the discernment of God. Dia fahalalana, fahendrena, fahatakarana sy fahaiza-mamantatra ny fanahy avy amin'Andriamanitra. The second one is to reprove. Dia ny faharoa dia hoe fandresen-dahatra. That's to point out sin. Dia izay fandresen-dahatra izay dia manondro ny amin'ny fahotana. And it's to know each other better. Dia mba hahafantaran'ny tsirairay avy tsara ny tsirairay avy. So now today church. Androany fiangonana. Regarding to know each other better. Mba hoe mba hifankahafantarana tsara dia izao. I want to say something regarding in general what Christians do. Dia te hiteny zavatra en général amin'ny ankapobeny aho hoe inona ny zavatra ataon'ny kristiana kay? When they come to church. Rehefa tonga any am-piangonana izy. Or they come to a gathering. Na hoe tonga ao anatina fivoriana anankiray. They make sure they look very nicely. Dia ataony azo antoka tsara hoe tena ao tsara ny paoziny. They are dressed well. Miakanjo tsara. And they put on their best their best look as a Christian. Dia apetraka tsara le hoe ohatr'izao no tena kristianina mety indrindra. And when people ask you, um, Salama tompoko. Dia rehefa misy olona manontany anao hoe salama ô. How are you this morning? Manahoana kay ianao amin'izao maraina izao? Oh, I'm so fine, I'm very good, thank you. Dia hiteny ianao, ah, tena ao tsara, misaotra betsaka. But last night he was watching pornography. Fa tamin'ny alina ianao nefa lasa nijery horonantsary mamoafady. He had a fight with his wife. Niady tamin'ny vadinao. He kicked his dog. Tamin'ny likany. But he's coming with that good look of good morning, good morning, how are you? Dia nefa rehefa rehefa tonga amin'ny maraina dia ohatran'ny mahafinaritra ery manao an'le action hoe ah salama, Mahafinaritra, salama. mahafinaritra, it's going very well. Tena mahafinaritra tsara mihitsy. And church, Ry fiangonana. that's not changing you. Zany akory tsy manova anao. Because we just said truth is the one that will set you free. Satria vao nolazaintsika vao eo hoe ny fahamarinana ihany ny afaka manafaka anao. So you know what we should do? Mba fantatrao hoe inona ny zavatra tokony ataontsika? We should come with our normal clothes. Dia tokony ho tonga. The normal look. Amin'ny akanjo normal tsika, amin'ny fomba fiakanjontsika andavanandro. And if somebody asks you, how are you? Dia raha ohatra misy olona manontany anao hoe manahoana ianao? You say, my spirit is well. Dia hiteny ianao hoe ah, ny fanahiko ao tsara. Ah, but you know what, eish, I'm doing bad things. I need you to help me, to pray for me. Dia afaka milaza ve ianao hoe ah, za tena, ny fanahiko ao tsara fa za ange mbola manao zavatra ratsy e. Afaka miara-mivavaka amiko ve ianao ampio aho? Why, what happened? Dia anontany ilay olona hoe, Fa, fa maninona? Inona ny zavatra nitranga? I was watching pornography and I was so angry with myself. Nijery horonantsary mamoafady aho dia za nanaonao foana tamin'ny alina. And I took that anger out on my wife so we had a fight. Dia avy eo aho tezitra tamin'ny vadiko dia niady tamin'ny vadiko indray. And even the dog was barking too much so I was kicking him. Dia nivovoa loatra ilay alika dia nodakako. And then the other person can look at him and say, Ha! You are a sinner, you are a bad person. Dia ilay olona anankiray a, izay izay mijery anazy dia tena ha! Ary olona ratsy kay ianao mpanota rain-dahiny. No! Hum. My brother. Rahalahy. I'm so sorry to hear that. Teny ianao hoe, rahalahy tena miala tsiny aho maheno an'izany. We must go and have coffee. Tsika mila mandeha dia misotro kafe kely. To talk about the reason you watch the pornography. Hiresaka momba ny antony aho fa maninona ianao kay mijery an'ireny horonantsary mamoafady ireny? Let's get to the source, let's talk about it. Andao tsika hiverina any amin'ny source, ndao tsika hiresaka momba an'ilay izy. And church, do you know how many times. Ry fiangonana mba fantatrao hoe impiry izay? It's something that comes from the family over generations. Dia zavatra ohatran'ny hoe mety hoe avy any amin'ny ankohonana tany aloha be tany, tany amin'ny fianakaviana tany amin'ny razambe tany. And that man never broke that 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 curse. Dia izay lehilahy izay mety tsy mbola nanapaka an'ilay ozona mihitsy. Now it's on him. Dia izao ilay izy ao aminazy. Now I said to him, okay, let's pray over this. Dia izao aho izao miteny aminy hoe ndao tsika hivavaka momba an'ilay izy. And 3 days later I asked him, how's it going? Dia 3 andro aorianan'izay afaka manontany anazy aho, He says, Nanahoana ianao izao? he says, it's going well. Dia hiteny aminao izy, Ah, I haven't looked, mahafinaritra. I haven't looked pornography for 3 days. Tsy nijery horonantsary mamoafady intsony aho nandritra ny 3 andro izay. And I said to him, hallelujah. Dia hiteny aminy aho, Haleloia! So after 4 days I phoned him again. Dia afaka 4 andro indray aho miantso azy. I said to him, how's it going? Dia hiteny aminy aho, Manahoana ianao izao? Ah, not that good. I watch pornography again. Dia hiteny aminao indray izy hoe, Ah, tena tsy ao tsara fa nijery indray aho tamin'ny alina. I said to him, it's okay. Dia hiteny aminy aho, Ah, tsy maninona izany. You did it once in 7 days. Ianao izao ah, nanao an'ilay izy indray mandeha tao anatin'ny 7 andro izay. And previously you did it every day. Dia taloha nefa ianao isan'andro isan'andro ianao nanao an'ilay izy. He says, ah, Hoy Jesosy hoe, ah. That is the truth. Marina izany. And again, practically, truth sets him free. Dia averintsika indray hoe ny fahamarinana ihany ny afaka manafaka azy. I say to him, don't focus on the once you did it. Focus on the fact that 6 days you didn't do it. Dia hoy izaho taminazy, aza mifantoka amin'ilay hoe lasa miverina nanao anazy indray ianao ao anatin'ny indray andro fa mifantoha amin'ilay hoe 6 andro ianao izay tsy nanao an'ilay izy. I ask him, "Do you still fight with your wife?" Dia manontany anazy indray aho, mbola miady amin'ny vadinao ihany ianao? "No, it's going much better." Dia hoy izy indray hoe, ah, tena miha-milamina ilay izy. "And what about the dog?" Ary manahoana ilay alika mivovoa tsy nandoa dimy It's, alina? "Oh, that dog. Oh, he's such a beautiful dog." Dia niteny izy hoe, ah, tena mahafinaritra ilay alika. What am I saying today, God, children of God? Zavatra tiako ho tenenina androany, ry zanak'Andriamanitra, dia izao. That if you keep on coming to church like this every day, Raha ohatra ianao ah, manao sarintsariny fotsiny tonga aty am-piangonana isan'andro, there will be no change. Tsy hisy fiovana izany mihitsy. The only thing that will change is the fact that you become like a con artist. Dia ny zavatra afaka miova anankiray dia hoe ianao maha izy anao manokana mihitsy no aseho anao. You learn how to be a good Christian in front of people. Lasa ohatran'ny hoe artiste fotsiny ianao, ohatran'ny hoe ohatran'ny ahoana ny fomba fi-jouer-na rôle ana kristianina tsara izany eo amin'ny fiainana. Acting very holy. Mieritreritra ianao, ah, mila manao paozy masina be androany. Speaking Christianese. Ah, miteny zavatra momba ny kristianina. You understand what I'm saying? Azonao tsara ve ny zavatra tiako lazaina? But if you come to church as you are, Fa raha tonga any am-piangonana ianao amin'ny maha izy azy anao, seeking help, mitady fanampiana, coming to truth, mitondra, manantona ny fahamarinana, you can also have a testimony like this guy. Dia afaka manana fijoroan'ny vavolombelona ohatran'izay rahalahy izay ihany koa ianao. Because why? Fa maninona? He spoke about his problem. Satria noresahany ny olana izay andalovany. I heard it. Dia henoko ilay izy. I didn't criticize him. Za akory tsy hoe nitsikera azy. I said to him, "Let's talk about it and let's get to the source of the problem." Dia hoy aho hoe, andao tsika hijerena aloha hoe taiza no nipoiran'ilay izy. Andao resahana ilay olana. And when we addressed the source, he was set free. Rehefa niresahana hoe aiza no nipoiran'ilay izy dia afaka izy. And Jesus talks about double-minded people. Dia Jesosy miresaka momba ny olona manana fisainana anankiroa. And you know what? Mba fantatrao hoe? Maybe you are struggling with something. Ianao koa mety miady amin'ny zavatra anankiray. Maybe you think about yourselves not the way Jesus thinks about you. Dia ianao mety mieritreritra ny tenanao hoe, ah, tsy ohatran'ny fomba fieritreretan'i Jesosy momba anà angamba ny fomba fieritreretanao ny tenanao. And maybe it's time for you to Mety go hoe and drink coffee with one of the elders. Mety hoe fotoana iarahanao misotro kafe miaraka amin'ny zokiolona. Can I explain about Yeah. the coffee thing? Yeah, please. Ny, miala tsiny an, indraindray nareo maheno resaka kafe foana, fa ny kafe any Afrique du Sud raha ohatra ianao hoe hiresaka amin'ny olona dia lasa mandeha misotro kafe any amin'ny restaurant, mipetraka miaraka eo amin'ny so, ohatran'ny hoe culture an'zareo sud af ilay izy, fa sao manko tsika mieritreritra hoe ilay kafe ilay mijorojoro ery amin'ny, ilay ery amin'ny lalana ery, fa zay mihitsy ny culture an'zareo any Afrique du Sud, na inona na inona atao an, dia miresaka eo miaraka amin'ny kafe eo ambony seza. Okay, that's what I mean by drinking coffee. That means you've got an appointment to go and speak. Tsy izay ilay tiako resahana momba ny kafe fa tsy hoe ndana ianao hijorojoro ery amin'ny sisiny ery dia hisotro kafe amin'ilay 300. And that is the third word in 2 Timothy 3:16 is correction. Dia ny teny fahatelo ao amin'ny Korinti- Timoty faharoa toko fahatelo ny andininy fahenina ambin'ny folo dia ny hoe fanitsiana. And you know what? Correction is not supposed to be very negative. Dia hitanao an, ny fanitsiana tsy voatery hoe zavatra ratsy foana. Correction is to help each other to bring solutions. Ny fanitsiana dia fanampiana ny tsirairay avy mba hitondra vahaolana. So that your problem can be solved. Mba hampatonga ny olanao ho voavaha. My question is, if you cannot bring your problem to church, do you think the world will sort it out for you? Ianao ve mieritreritra fa raha ohatra hoe tsy afaka hoentinao aty am-piangonana ny problème-nao dia mieritreritra ianao izao tontolo izao ny hamaha ny olanao? So have the courage and the boldness to go to somebody and say, "You know what? I've been struggling with this. I need help." Mila manana fahasahiana ianao dia manantona olona anankiray dia miteny hoe, za tena tsy resiko mihitsy ity zavatra anankiray ity fa mila fanampiana aho. And the last word in 2 Timothy 3:16 is instruction in righteousness. Dia ny teny farany ao amin'ny Korintiana, Timoty faharoa toko fahatelo ny andininy fahenina ambin'ny folo dia hoe ny fitezana amin'ny fahamarinana. And for me, righteousness is Ho anahy ny fahamarinana dia izao. It's a practical help to help us to become better. Dia ny fahamarinana dia zavatra afaka ampiharintsika andavanandro mba hahatonga antsika ho tsaratsara kokoa. But it's practical. Fa zavatra mila ampiharina ilay izy. You cannot send a cake to me through the internet. Ianao akory tsy afaka mandefa gâteau aty aminahy hoe alefanao message ilay izy. Because I cannot eat it. Satria tsy afaka hohaniko ilay izy. I can talk to you on Zoom or on the internet. Afaka miresaka aminao amin'ny Zoom na amin'ny réseaux sociaux maro samihafa. But it's not the same as a gathering. Fa samy hafa mihitsy ilay hoe miaraka mivory. And church, that's what we are talking about in righteousness, is a practical increase to make you better. Dia ny fahamarinana dia zavatra afaka ampiharinao andavanandro mba hampatonga anao hitombo sy hampatonga anao ho tsara lavitra. And I went to the internet to get a description of righteousness. Dia nijery tao amin'ny internet aho ny ny tenin'Andriamanitra momba ny fahamarinana. And they say it's the quality of being morally right or justifiable. Dia ny fahamarinana dia hoe qualité ahafahanao manana morale tsara sy voamarina. So that means we follow what is right. Dia izany midika hoe mila manaraka zavatra marina isika. We live the right way. Dia miaina amin'ny fomba fiainana miaraka amin'ny fahamarinana. We have good morals. Manana morale tsara. And I want to come down to you. Te hidina kely eny aminao aho. Saying. Hiteny hoe. Maybe you think. Ianao mieritreritra angamba. To be in church. Hoe aty am-piangonana. To be at gatherings. Hoe rehefa tonga aty amina fivoriana anankiray. To be a good worshipper. Hoe ah mpiankohoka tsara ianao. To be friendly. Te ho namana tsara. Is what it takes. Dia izay ilay hoe kristianina. I want to add on that. Tiako ampiana kely ilay izy. And saying that is very good. Tena hoe ah tena tsara izany. But when I go to my brother's house. Ka raha ohatra hoe tonga any amin'ny tranon'ny rahalahiko aho izao. The way I use the toilet. Le fomba fampiasako an'le ao amin'ny WC ao amin'ny toilette. The way I treat his children. Dia le fomba firesahako amin'ny zanany. The way I treat the lady that's working in the kitchen with him. Le vehiva- le fomba fi- fandraisako an'le vehivavy izay miasa ao amin'ny lakozia manampy azy. The way I greet the mifankirinis, the neighbors. Le fomba fiarahabako an'ny olona manodidina ny tranony. When I go to the shop. Rehefa mankany am- rehefa mankany an-tsena. And the man give me the wrong change, he gives me more. Ohatra hoe, iny izao le lehilahy hoe diso ny famerim-bola nomeny betsaka kokoa ianao. The way I give it back to him. Le fomba famerenako an'le izy any aminy. The way I walk when people don't see me. Le fomba fandehanako aho rehefa tsy misy mahita ahy. When I'm not at church. Rehefa tsy aty am-piangonana. That is what God wants to achieve. Izany ny zavatra tian'Andriamanitra ho tanterahana. Because he says in Ephesians 4, the purpose of church. Izao no lazainy ao amin'ny Efesiana toko fahefatra hoe ny antom-pisian'ny fiangonana. Is to prepare you for your ministry where? In the world. Izay fanomanana anao amin'ny asa fanompoanao aiza? Ao amin'izao tontolo izao. If you support Madagascar, the soccer team. Raha ohatra izao ianao manohana ny Barea. And you put on a jersey. Lasa ianao manoha manao ny maillot amin'ny Barea. And you paint the flag on here. Dia sa ataonao sary kely eto amin'ny tarehinao eto, ataonao maquillage kely eto ny saim-pirenena. And you run in the church, in the streets. Dia lasa ianao mihazakazaka eny amin'ny eny an-tsena eny an-dalana eny. Swearing and shouting and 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 being like a hooligan. Dia lasa ianao a, miteny ratsy a, mitabataba sy ny sisa ohatran'ireny olona ba carte ireny. No, the people will not say, What's that man name? Dia ilay olona tsy hiteny hoe, Iza ny anaran'iny lehilahy iny? That man is running around like a hooligan. Iny lehilahy iny ohatran'ny olona mitapy izany mandeha eny an-dalana. They will not say that. Tsy hiteny an'izany akory izy. They will say, Look at Madagascar! Hoy izy hoe, Jereo Madagasikara. That's the way they are, that's the way they react. Ohatran'izao ny fomba fiainan'ny gasy, ohatr'izao ny fomba fanaovan'ny gasy zavatra. Am I right or wrong? Tsy izany ny zavatra ho hitan'ny olona. So when you do something out there. Rehefa manao zavatra ianao any ivelany. And you react in a way that's not good. Dia ohatra hoe miaina amin'ny zavatra tsy mety ianao. People will not say, ah, typical minded. Ny olona akory tsy hiteny ah, tena izay mihitsy le Michael. They will say, ah, typical Christian. Fa hozy izy hoe ah, izao mihitsy kay ny original amin'ny kristianina. You are the representative and the ambassador of Jesus Christ. Ianao mpisolo tena sy ambara ambasadaoron'i Jesosy Kristy. Amen. Amen. So, just to continue. Anohizako azy a. We represent God in a way that will draw people to the kingdom. Dia mila mi-representer an'Andriamanitra tsika, mila mi-representer an'Andriamanitra amina fomba tokony. tokony hahasarika ny olona hiditra ao amin'ny fanjakany. So when somebody comes to you Raha ohatra izao misy olona manantona anao. saying, I want to be like you. Dia hiteny aminao hoe za te mba ohatranao ty. Then you know. Dia amin'izay fantatrao an. You were the right ambassador at that stage in life, practical. Dia ianao izany an, tokony hieritreritra ny tenanao amin'izay hoe ianao kay tena ambasadaora, mpisolo tena ny fanjakan'Andriamanitra tamin'ilay fotoana anankiray mety. Not because of your teaching. Tsy noho ny amin'ny fampianaranao akory. Because of the way you react. Fa amin'ny fomba fiainanao. And it's a sad thing that sometimes children of pastors. Dia indraindray dia mampalahelo a ny zanaka pasitera indraindray. Become rebels. Dia lasa ohatry ny olona le mpanohatra ireny. You know what's the problem? Mba fantatrao inona ny olana? The papa inside the church. Le raim-pianakaviana ao anaty fiangonana. And the papa at home. Dia le raim-pianakaviana any any an-trano. It's not the same. Tsy mitovy mihitsy. So in our house. Ao an-tokantranonay a. There's a rule. Misy lalàna. And that rule is. Izay lalàna izay dia izao. Truth. Fahamarinana. So if you see papa doing something wrong. Raha ohatra ianao mahita an'i papa manao zavatra tsy mety. You are welcome to address me. Dia tonga soa mihitsy ianao a hiresaka amiko. And speak that truth into me. Dia tonony amiko ny fahamarinana. Even if you are very small. Na dia mbola zaza ary ianao. And you know what, yesterday I received a message from my daughter, she's already 19 years old. Dia omaly aho nandray hafatra izay tany amin'ny zanako vavy a, 19 taona izy izao. Saying, Daddy. Hoy izy hoe, Dada. How are you? Manahoana ianao? I miss you. Tena malahelo anao aho. It's been four days. Efatra andro izay no lasa. So what I'm saying is. Zavatra tiako tenenina dia izao. I am who I am. Za dia za, le maha izy anah no zay mihitsy aho. And I promise you I'm not different here than in Brother Haja's house. Dia za afaka mampanantena anao hoe za akory tsy olon-kafa rehefa mijoro eto hoe dia olon-kafa rehefa any amin'ny tranon'i Rahalahy Haja. And it doesn't define me as, ha, Meindert is a good person. Dia izany akory tsy hoe midika hoe, ah, Meindert dia olona tsara. No. Tsia. It's because of Christ, it's because of Jesus. Dia noho ny amin'i Kristy, noho ny amin'i Jesosy. That says in truth, always the truth will set you free. Dia hoe fahamarinana, ary ny fahamarinana foana ihany So no maybe it's hanafaka anao. time, maybe it's time to go home today. Mety hoe fotoana andehanana mody androany. Talking to your child. Lasa ianao miresaka amin'ny zanakao. Saying, I am sorry. Hiteny amin'ny zanakao hoe tena miala tsiny aho. I have maybe many times I've been unfair to you, telling you to do this or to do that or to do that. Mety indraindray tsy mety ny zavatra nataoko anao, miteny aminao hoe ah ataovy izao, ataovy izao, ataovy izao. And the way I treated you was not in love. Ny fomba nandraisako anao mety tsy tam-pitiavana foana. So even humble yourself before your child. Na ianao ara mila manetry tena ao anatrehan'ny zanakao. Or some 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 person at your work. Mety hoe ny olona miara-miasa aminao ihany koa. Or maybe your neighbor. Na ny olona miara-monina aminao. Or maybe the person at the shop. Na dia na ilay olona ilay mpivarotra eny amin'ny épicerie ireny. Doesn't matter what it takes. Tsy maninona hoe na iza na iza ilay izy. Most of the times the last three days we talked about humble yourself. Ny zavatra niresahantsika nandritra an'izay telo andro izay dia niteny hoe manetre ny tenanao. And you know what church? Mba fantatrao ry fiangonana? The word sorry. Ny teny hoe azafady. Should be something that increases the righteousness and the holiness. Dia teny hoe azafady dia tokony zavatra hampitombo ny fahamarinana sy ny fahamasinana eo amin'ny fiainanao. That's what John said, more of him, less of me. Izay no nampatonga an'i Jaona niteny hoe, Bebe kokoa izy, hitombo kokoa, dia mihemihena ny amiko. More of him, less of me. Bebe kokoa ny aminy, izy tsy maintsy mitombo, izaho tsy maintsy mihena. So, the second last scripture for this morning. Ny tenin'Andriamanitra alohan'ny farany amin'ity maraina ity. Is 2 Corinthians 5. Dia Korintianina faharoa ny andininy fahadimy. That says we are the Toko righteousness fahadimy. of God. Izay milaza hoe tsika ny fahamarinan'Andriamanitra. 2 Corinthians 5 verses 17 to 21. Korintianina faharoa toko fahadimy ny andininy fahafito ambin'ny folo a. Um, 21. Ka hatramin'ny andininy faha-21. I start to read 2 Corinthians 5:17. Therefore if anyone is in Christ, he's a new creation. The old has gone, the new has come. Korintianina faharoa toko fahadimy ny andininy fahafito ambin'ny folo. Koa raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indreo, efa tonga vaovao ireo. The question is, do you believe it? Fanontaniana dia hoe mino an'izany ve ianao? Do you believe it? Mino an'izany ianao? I think maybe many of you know that previously, long time ago, I was, I, I was a fighter. Mety hoe ny sasantsasany aminareo aho mahafantatra hoe za tena olona mpiady an-tsena taloha. I always was natural strong. Satria naturel be aminahy foana hoe matanjaka be aho. And it made me confident and arrogant. Zany mampatonga anah ohatran'ny hoe mirehareha sy be taim-bava. So if you want to fight, it's fight. Do you wanna fight? Hoe ianao hoe te hiady? Ndao, alefa. And you know what? Mba fantatrao? My son heard about it. Ny za- ny zanako lahy dia naheno momba an'izay zavatra izay. From my old friends. Tamin'ny namako efa taloha be. And one day we were at a, a hotel. Indray andro izay izahay tao anatina hotely anankiray. And there was this really arrogant group of people. Nisy olona be taimbava be nanatrika teo. And there's a big sign saying no loud music. Dia nisy soratra izay hoe tsy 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 asiana zava-maneno aho mafy. But the whole day it was. Fa nandritra ny tontolo andro iray manontolo dia tabataba foana ny tao anatin'ilay izy. And my son said, Daddy, are you not going to do something about it? Dia henon'ny zanako lahy ilay izy tany aloha dia hoy izy hoe, Ianao tsy hanao zavatra momba an'ity? I said, Yes, I'm going to do something about it. Dia hoy izy tamin'ny zanako lahy hoe, Ah, hanao zavatra momba an'io mihitsy aho. I phoned the office. Lasa niantso ny birao. Saying there's people here that, uh, that's making very loud music. Dia hoy izy hoe, Ah, misy olona ato, ah, misy andian'olona manao zavatra, ma- manao zava-maneno mafy. So the security came. Dia tonga ny sécurité. Talking to the people. Dia niresaka tamin'ilay olona. And they put the music off. Dia najanony ilay mozika. 5 minutes later. 5 minitra taorianan'izay, nanomboka indray. So my son said to me. Dia hoy izy ilay zanako lahy tamiko. Daddy, you've been a fighter your whole life, but show me, I want to see it. Dia hoy izy ny zanako lahy hoe, ianao tena mpiady an-tsena taloha fa mba ampiseho anahy izany androany. Say, please, man, I've always wondered and I felt your muscles and please, I encouraging you to do something. Dia za hitako foana ilay sandry be anao ireny fa za te hahita mihitsy ohatry ny ahoana ny fomba ampiasanao an'io. I said to him, okay, Ruben, I will do something. Dia hoy izy indray taminazy hoe, Ruben, ao fa hanao zavatra ary aho. Take the phone again. Raisiko indray ny telefaonina. Phoning the office again. Niantso ny birao indray aho. So after that the manager came. Dia taorianan'izay dia ilay tompon'andraikitra mihitsy no tonga. Telling them to put off the music. Dia niteny tamin'ny ry zareo ajanony ilay mozika. And it's off. Dia maty indray ilay izy avy eo. 5 minutes later. 5 minitra taorianan'izay raikitra indray izy mahay azy tsara. So now Ruben is encouraging me and I'm getting a little bit irritated and agitated. Dia nanomboka nanentana amin'izay ny zanany nampirisika hoe tairo ry dada alefaso amin'izay a! Za koa efa tezitezitra koa. So now the old Meindert, the old man wants to come out. Dia teo amin'izay aho le le Meindert taloha te hivoaka. And say, Meindert spirit, you you quiet now. Teny hoe, ry fanahin'i Meindert, mangina aloha ianao izao. I want to stand up and I'm going to sort this thing out. Za hitsangana amin'izay dia za ny hamo- za ny za ny handamina an'ity zavatra ity. And Ruben looked at me, he says, Daddy, are you going to go now? Dia hoy izy ny zanako lahy hoe, vonona tsara ianao ry dada, andeha ianao izao a! I said, yes, I'm going to go. He says, Let, let's go. Dia hoy izy hoe, ah, tena handeha mihitsy aho. Dia hoy izy ny zanako, ndao ary handeha. And I went there. Dia lasa nankeny. And church, Fiangonana. when I stood there, Rehefa nijoro teo aho, that man was looking at me. dia nijeren'ilay lehilahy tsara aho. And I said to him, please, Dia hoy izy taminazy, azafady. I'm here with my children. Za eto miaraka amin'ny zanako. I have paid to be here. Dia za nandoa vola mba hahafahako tonga eto. And although your music is not bad, Dia na dia hoe tsy dia ratsy ara ilay mozika ataonareo, I try to follow the rules. fa za miezaka manaraka ny lalàna. Maybe it's a good time for you to do the same. Dia mety hoe fotoana mety ho anareo koa manao zavatra tsara zao, I do not manara-dalàna. want, I do not want to fight with you. Za tsy te hiady aminareo a. I'm coming here in peace and in love to tell you, please. Dia za eto tonga miaraka aminareo a, tonga eto aminareo a hiteny aminao am-pitiavana sy am-piadanana hoe azafady e. He was ready for a fight, I knew it. Dia fomba fijerin'ilay lehilahy tena vonona izy ny hiady. But Meindert spirit was in front. Fa ny fanahy Meindert no teo aloha. He switched the music off. Najanony ilay mozika. He didn't put it back on. Tsy naveriny intsony ilay izy. And I said to Ruben, You see, I sorted out now. Dia hoy izy tamin'ilay zanako lahy hoe, Hitanao? He says, Ah, daddy man, I wanted to see a fight. Te, teneno izy hoe, Za rangahy te hahita ady a! I said to him, God says very, very early in the, in, in the Old Testament, Izao no lazain'Andriamanitra any amin'ny fitomboan'ny Testamenta Taloha tany. in Zechariah 4 verses 6, he said to um, um, Zerubbabel, Dia niresaka izy ao amin'ny Zakaraia toko fahefatra andininy fahenina hoe momba an'i Zerobabela. Not by power and not by might. Hoy izy hoe, Tsy amin-kery na am-patanjahana. But by my spirit, says the Fa Lord. amin'ny fanahiko, hoy Jehovah Tompon'ny maro. So church, previously in my life. Ry fiangonana, tany aloha tany tamin'ny fiainako. The music would have been off after the first time. Dia raha za tany aloha dia nangina ilay mozika tamin'ilay fitenenana voalohany. Because I will grab that man and says if you don't put off this music I'll kill you. Dia raha tonga dia raisiko amin'ny vozon'akanjony ilay lehilahy dia teneniko hoe raha tsy ataonao raha tsy ampangininao izay mozika izay dia vonoiko ianao androany. So it worked. Afaka nety nge izany taloha e! But when God came into my life. Fa rehefa tonga teo amin'ny fiainako Andriamanitra. There's a different conviction. Dia misy fandresen-dahatra hafa mihitsy. There's a different way of life. Misy fomba fiainana hafa mihitsy. And in that way. Ary amin'izay fomba izay. I was still a good representative of God. Dia tamin'izay aho dia afaka naneho ohatran'ny hoe ambassadeur an'Andriamanitra tsara. And I still spoke the truth. Za mbola niteny ny fahamarinana. Let's continue reading, verses 18. Dia vakintsika ao amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo, toko, Korintiana faharoa toko fahadimy. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as through God we're making this appeal through us. We, we implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Korintiana faharoa toko fahadimy ny andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faha-iraika amby roapolo. Fa izany rehetra izany dia avy amin'Andriamanitra, izay nampihavana antsika tamin'ny alalan'i Kristy, sady nanome anay ny fanompoana fampihavanana. Dia izao, Andriamanitra ao amin'i Kristy no mampihavana izao tontolo izao taminy, ka tsy nanisa ny fahadisoany, ary efa napetrany aminay ny teny fampihavanana. Koa dia iraka solon'i Kristy izahay, toa an'Andriamanitra mampangataka anay aminareo. Solon'i Kristy izahay ka mangataka indrindra aminareo, mihavana amin'Andriamanitra anie ianareo. Izay tsy nahalala ota dia efa nataony ota hamonjy antsika, mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. So church, who has the responsibility of reconciliation? Iza kay no manana ny andraikitra amin'ny fampihavanana? All of us. Tsika rehetra. Reconciliation is to make peace between people. Fampihavanana dia mampiadana olona anankiroa samy hafa. That's why I said yesterday if somebody come to gossip about somebody. Izay mampatonga anah niteny omaly hoe raha misy olona tonga dia hoe andao hifosa momba ny anona. And you don't stop it. Dia raha ohatra tsy ajanonao ilay izy. Means you are not part of a reconciliation anymore. Dia midika izany fa tsy vonona ianao ny hampihavana. You're bringing distance. Ianao a, vo, ianao raha tonga hitondra fanalavirana fahasamihafana indray. I know our time is almost finished so I want to finish off with the he says here that we become that we might become the righteousness of God. Dia efa fantatro hoe kely sisa ny fotoana ananantsika fa tiako hovakiana hoe mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra isika. So I want to show an example. You can Te haneho ohatra indray aho. You can stay there. What is the normal thing? We are almost finished. The normal thing, if somebody wants to give you something, what's the normal thing? Inona kay ny zavatra tokony hoe mahazatra raha ohatra hoe misy olona te hanome zavatra anao? You take it. Raisinao ilay izy. I didn't prepare him, he just took it. Tsy hoe nanomana hoe mila raisiny ilay izy fa tonga dia noraisiny fotsiny ilay izy. Because I give it to him. Satria nomeko azy. It could have been a spider. Mety hoe araignée ilay izy, mety ala. It could have been a sharp blade. Mety hoe antsy maranitra ilay izy. It could have damaged you. Mety hoe afaka nandratra anao ilay izy. But I can see there's a little bit of trust already. Mety hoe satria hitako za dia ohatry ny misy fatokiana kely mihitsy. That's why he takes it. Izay ny antony nandraisany azy. But now. Fa zao. I'm going to take something else. Haka zavatra hafa indray aho. This is hand sanitizer. Ity zao a gel main. It's to clean your hands. Fanadiovana ny tananao. It's good for you. Mety ho tsara ho anao ilay izy. Can you take it? Afaka raisinao. What's the difference in the two examples? Inona kay ny fahasamihafana amin'ny ohatra anankiroa noraisiko teo? Sometimes we just take whatever is offered to us in church. Indraindray tsika dia mandray fotsiny zavatra omena antsika aty am-piangonana. It can be bad instructions. Mety hoe zavatra ratsy, instruction ratsy ilay izy. It can be the gospel presenting to you in a way that's not truth. Dia mety hoe fanehoana aminao ny filazantsara izay tsy fahamarinana. Today I want to finish off telling you that God is offering His righteousness. Androany aho te hamarana ny fitenenana aminao hoe Andriamanitra te hanome anao ny fahamarinany. And I tell you the truth today. Fahamarinana ny zavatra teneniko anao izany androany. Not everybody in church has it. Tsy ny olona rehetra ao anatin'ny fiangonana akory no manana ny fahamarinana. Not everybody in church takes it. Tsy ny olona rehetra ao anatin'ny fiangonana ihany koa no mandray fahamarinana. Because they still believe they have to earn it. Satria mbola mino izy hoe mila mikarama izy izay vao mahazo fahamarinana. And I want to finish off today by Romans 5:17. Tiako hofaranana ao amin'ny Romana toko fahadimy ny andininy fahafito ambin'ny folo. For if by the trespasses of one man, Adam, death reigned through that one man. You can read up to there. Fa raha ny fahadisoan'ny olona anankiray no nanjakan'ny fahafatesana noho ny noho ny nataony anankiray. He says, through that one man, reigned through that one man. How much more will those who receive God's abundance provision of grace and of gift of righteousness reign in life through one man, Jesus Christ? Mainka izany nahazo ny haben'ny fahasoavana sy ny fanomezan'ny fahamarinana no hanjaka amin'ny fiainana noho ny nataon'ny anankiray, dia Jesosy Kristy. So listen, Henoy tsara. He says, Zao no lazainy. Those who receive. Hoy izy hoe zay nandray. Not everybody. Tsy ny olona rehetra. Why does Paul says in 1 Corinthians 3, some people in the church are still slaves? Fa maninona kay Paoly niresaka any amin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo ny olona sasantsasany ao am-piangonana mbola andevo? They still think like worldly people. Satria mbola misaina ohatry ny fomba fisainan'izao tontolo izao. And the way you think, you act. Dia ny fomba fisainanao zay ny asehonao ety ivelany. That's why we still fight in church. Satria zay mbola mampatonga antsika mbola miady aty am-piangonana. That's why we still argue and do silly things in church. Zay mbola mampatonga antsika manao zavatra mampime aty am-piangonana sy miady hevitra lalina. And my brother, Rahalahy, I want everybody here today tiako ny olona rehetra zay tonga eto androany that wants to receive that gift. zay te handray an'izay fanomezan'izay. Not from me, Tsy avy amiko akory, not from Michael, tsy avy aminy, not from Ashvikal Ministries, tsy avy amin'ny HVKL Mission, from God. Fa avy amin'Andriamanitra. If you want to receive it, because He says, those who receive it. Satria raha ohatra te handray ianao satria ny tenin'Andriamanitra dia miteny hoe zay te handray an'ilay izy. In the same way, I gave this man the gift. Tahaka ny fomba nanomezako an'ity rahalahy ty an'le le fanomezana. God says, those who receive it Hoy izy Andriamanitra hoe zay nandray an'le izy will reign in life. Dia hanjaka eo amin'ny fiainana. They will get back the dominion that was given to Adam. Dia handraindray ny fanapahana izay nomen'Andriamanitra ny Adama tany am-boalohany. And you know where is devil, where's Satan right now? Mahafantatra hoe aiza zao ny devoly, aiza Satana amin'izao fotoana izao? He's underneath our feet. Dia izy eo ambany tongotsika. That's what God says. Zany lazain'Andriamanitra. He's already overcome him. Efa resy efa ela izy. He took all his weapons away from him. Efa nalesorin'Andriamanitra teny aminy daholo ny fiadiany. But we still walk today, every day, as children of God, Fa isika dia mbola miasa ihany amin'izao fotoana izao ohatra ny hoe zanak'Andriamanitra, saying, "Ah, I'm nothing. I cannot achieve this. I've got no ability." Tsisy dikany a, tsy vitako ty, tsy manana ny fahafahana anao an'ity a. No, church. Tsy ry fiangonana. It's offered to you. Fanomezana ho anao le izy, omenanao. A gift is not something you work for or you pay. Ny fanomezana akory dia tsy zavatra hoe niasa ianao vao mahazo an'le izy na nandoa vola. It's something God offers to you, Zavatra omen'Andriamanitra anao le izy, which you have to receive. Dia izay tokony ho raisinao. Can I ask that if you want to receive that gift from God today, E afaka manontany avy hoe raha te handray an'izany fanomezana zany ianao avy amin'Andriamanitra androany, that you stand up? Dia hitsangana ianao. And you take your hands like this because to receive a gift you have to be open hand. Dia sa dia hitsangana ianao an, dia hosokafanao ohatr'izao ny tananao satria rehefa te handray zavatra ianao an dia mila manokatra ny tananao. You can do it now if you want to. Raha ohatra ianao an te hanao an'izany dia afaka manao an'izany. And let's pray together. Dia ndao tsika hiaraka hivavaka. Thank you Lord. Misaotra Tompo. But today it's not about anybody else than me. Dia androany an tsy hoe olon-kafa ankoatra anah le izy. And it's between you Heavenly Father and me. Fa eo amintsika sy ianao an, ianao Andriamanitra Ray an sy zah. You used your son Jesus Christ. Nampiasainao ny zanakao lahatokana Jesosy Kristy. To die for me. Maty ho ahy. So that I can receive today. Mba hahafahako mandray androany. The gift of righteousness. Mba hahafahako mandray ny fanomezan'ny fahamarinana. The gift of abundant provision. Ny fanomezana amin'ny provision betsaka. And of grace. Sy fahasoavana. We thank you for that gift Lord. Misaotra izay ny amin'izany fanomezana izany Andriamanitra. And today I understand that I don't have to work for it or earn it. Ary androany aho mahatakatra hoe tsy mila miasa na mila mila hoe azahoako misy zavatra ezaka ataoko mba azahoako an'ilay izy. In humbleness I just have to take it. Fa amin'ny fanetren-tena dia raisiko fotsiny ilay izy. And today I take it Lord. Ary androany aho raisiko ilay izy Tompo. It's from you through Jesus to me. Fa avy aminao ilay izy tamin'ny alalan'i Jesosy ho ahy. Thank you for that Lord. Misaotra ny amin'izany Tompo. Thank you for that Lord. Misaotra ny amin'izany Tompo. Hallelujah fa. Aleloia. Hallelujah. Aleloia. Amen. Amen. Thank you. Misaotra betsaka. Mahazoa toerana vetivety a. Ankasitraka ny Tompo hatrany tsika amin'ny fanatitra. Omezantsika voninahitra an'i Jesosy ny amin'ny fahatanterahan'ny fotoanantsika androany a, satria teto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra sasenao a, nandre a, nandre hatrany a, tena mi-insiste, misisika mihitsy Andriamanitra mba hahatonga antsika tena hiaina. hiaina ny tena maha kristiana antsika. Amen. Araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo, fampianarana sy partage ilainao be le amin'ny zoma makasika momba ny fahotana. Amen. Amboaro ny programa, ataovy isan'ny olona afaka ianao amin'ny zoma. Dia hatreo ny fotoana amin'ny zoma. Akisao ny fotoana hafa raha misy fotoana mitady hifanindry. Akisao mihitsy aloha. Ny antony an, mila mianatra hatrany tsika, mila mitombo tsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Dia mino aho fa handray an'ilay fiovana tsika ary hampihatra an'ilay fiovana tsika. Amen. Hetsika ilay tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo, avereno ireny raha mbola azo atao, avereno vakiana raha nandray naoty ianao, avereno henoina na avereno jerena raha afaka misy mega hija Ny hanaovana réseaux sociaux a, na afaka maka MP3 ery amin'ny mpanompon'Andriamanitra ery ianao a, aza atao ambanin-javatra le, aza atao ambanin-javatra ny fanamboarana ny fiainam-panahinao, fa rehefa mety ny fiainam-panahinao a, mety io zavatra atrehanao io. Amen a! Misy zavatra momba ny tokantrano a nampitain'ny mpanompon'Andriamanitra teo a, hozy izy hoe, anisany hozy izy ny règle, rule at home is truth, ny fahamarinana hozy izy no ampanjakana, Zay no didy manapaka ao an-tokantrano. Ka raha vao tsy ao amin'ny fahamarinana ny papa dia manetry tena, manaiky ho diso mba hiverina ao amin'ilay fahamarinana. Fa tsy hoe tsy maty manoto dada ao an-trano dia mety daholo izay atao dia tadidio fa iny zanakao iny zay ny lesona voarainy. Ataovy mahazo tokantrano eo izy fa tsy maty manota any an-tokantranon'olona any koa izy avy eo dia ianao aina avy eo malahelo satria tsy ny tsy nampiainanao azy ilay tokony hiainany. Alléluia! Trois jours zay a! Mino aho fa opération be teto tsika trois jours an! Bistouri sy anona be dia be niasa teto an! Vangin'Andriamanitra ny fontsika sy ny fanahintsika, ataovy isan'ny ataovy isan'ny olona tsy maty antoka ianao. Le faty antoka dia avy any amin'ny hoe nihaino tsy nanao n'inon'inona. Raiso le feo an, raiso le teny an, tonga dia ampiharo an eo amin'ny fiainanao an andavanandro. Amen! Avy hatrany tsika dia handray mpanompon'Andriamanitra hametraka ny blessing ny tsodrano farany an, dia tonga dia mizara fahasoavana tsika dia mirava mamonjy ny andraikitra sy ny tokantrano tsika tsirairay avy. Amen! Misaotra betsika. Let's pray. Antsika hivavaka. Our Heavenly Father, Rainay izay any an-danitra ô, we thank you for the last couple of days. misaotra anao izay ny amin'izay telo andro izay. Through you, we can become the righteousness of God. Fa amin'ny alalanao Jesosy izay a dia ho tonga fahamarinan'Andriamanitra. It's your spirit that was in Jesus. Izay, ilay fanahinao tao amin'i Jesosy a. And it's the spirit of Jesus that he, before he went, he said, It's better that I go so that I can send my Holy Spirit to you. Dia ilay Fanahy Masina izay tao amin'i Jesosy talohan'ny niakarany dia niteny Izy hoe, Mety ho anareo ny ialako Aho mba hahafahako manome anareo ny Fanahy. And we know you are in us, Lord. Dia fantatray hoe miaraka aminay Ianao, Tompo. We treasure that. Tena maminay izany. We take that. Raisinay izany. And let us be more than you and less of the world. Dia aoka ny momba Anao ny hitombo ao anatinay dia hiaina ny amin'izao tontolo izao. Bless our families. Tahio ny ankohonanay. Our children. Ny zanakay. Bless us so that we can be a blessing for the world. Tahio izay mba hahatonga anay ho fitahiana ho an'izao tontolo izao. In Jesus name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Veloma, tahin'ny Tompo.